Entina hanakakezana trandry ny vahoaka sy ny mpianatra dia efa mandray mpianatra amin'izao fotoana izao ny université GSI eny amin'ny bypass eny mitovy tsy izy valaka amin'ireo université GSI miparitaka manerana nosy moa ity eny amin'ny bypass ity natao indrindra analana fahasahiranana an'ireo lafim-podina no tanjona ao anatin'ity fananganana ny GSI eny amin'ny bypass ity. Taorian'ny fisikafany iray volana teo izay dia efa amperinasa ny université GSI eny amin'ny bypass eny Alasora. Efa mikatrika ireo mpianatra eny an-toerana izay misandrahaka amin'ny mahasampana efatra misy amin'ireo université GSI rehetra. Ny GSI zany efa 12 taona no nampianarana sy nanatafitariny mpianatra tao aminy izay ananantraika efa betsaka mihitsiny ka manentana antsika mpianatra rehetra ray aman-dreny tonga izay inscrire aty hanoratra anarana fa mbola mandray foana izay ary tapitra amin'ity volana jona ity ny fisoratana anarana. Ny filière efatra misy atao GSI ireo dia mianaraka tsara ny teknôlôjia rehetrarehetra misy mba tratraran'ny mpianatra ny tanjony eo amin'ny sehatra ny asa sy ny fanomanan'ny hoaviny. Natao indrindra ho an'ireo mpianatra eny Alasora sy ny manodidina ity université GSI vaovao ity. Tanjon'ny mpitantana ity université ity tokoa ny anamaivana ny fahasahiranan'ireo ray aman-dreny amin'ny sarandalana ary koa ny mpianatra amin'ny famonjena fiara-pitaratra sy ny fitohanana raha hiakatra avotanana. Ankoatry ny eny amin'ny bypass dia efa misy université GSI ihany koa eny Itosy raha tsy tanisa afa-tsy izay ihany.